buca e pec. Mă plam mă turmas. Ud muca e pec. Mănâncă o nou. ABC News. Arem caltou fără gzețar. Lichid vesele în pec. Mănâncă o nou. ABC News. Matez atol la Manul Chanau și ruinta na azuant ca să-i mure în din oameni. Matez atol, Manul Chanau, ABC News. Să fiit cu niam piasa Bom Matzar. Bom Matzar vă prezent ABC News. Alatsana ny fahavalom-boropolo ny volana novambra roa amby roapolo sy roa arivo tompoko lasy tompoko vavy tonga soa tanatin'ny fampalalam-baovao manasanao mpanajana ampitiavana beiaraka amin'ny ekipa rehetra nanomana sy ny karakara izany amin'ny tian' io ity ary reto ny ampahany vaovao izay ho resantsika iresaka ny tontolon'ny fitsarana alohantsika maromaro na ny tany mahajangana ny teto andrenivohitra ny vaovao manodidina an'izany androany maherinanto manandafy dia niakatra io anaty fiara io ny arainy ilay raharahany valizy ny filoany sy nakasary ndray no fantatra fa ninona azy teny anivon'ny fitsarana tamin'ny tiandroany ity ngia maherilanto manandafy io a resantsika eo ny antsiprian' izay nisy mpiasany jirama ihany koa niakatra teny amin'ny paka androany nisy akolo tsy miankina ankilan'izay velo taraina izy ireo ary nilaza mahitsiny amin'ny hoe hitakin'ny fanjakana miopapana satria vola miopapana satria etra folo isanjato no mitetibola mampiodina antsy akoly no takina amin'izy ireo anatin'ny LFI 2023 hoy ny fanambarany fikambanan'izy ireo androany manampitrotraka izany any ko mo hoany ny mponina sy ny isatokantrano ny etra trano izay misy mahatratra tapitrisa anao aneto andrenivohitra ho resantsika daholo zany resabola rehetra zany atao anatin'ny fampalalam-baovao rehefa avy eo ny fahasalamana ihany koa zava-dehibe ary tsy maintsy ho resantsika izy ity satria dia be dehibe ny zaza ankizy hoentiny ray aman-dreny miazakazaka mamonjy hôpitaly amin'izao fotoana izao ary feno ny hôpitaly mpanjakana amifandraisana tanana andreo zaza sy ankizy raha ny fanazavan'ny mpitsabo de hoe ahina ho karazana covid na covid-19 mihitsy no manjoa andreo zaza eto andrenivohitra tokony hamafisina ny fepetra tsy hipartahany valana aretina ho resantsika ihany koa atsikomory moa efa nyresantsika ihany izy ity tamin'ny herinandro fa androany vao tena ofisialy satria navoaka ny fitsarahana avo iray ny cour de sûreté de l'état any antoerana ny didy fanamelohana igadra mandra-pafaty ny filoha comorianina teo aloha ahmed abdallah samby resaka passeport re olona nahatonga n'ity filoham-pireneny comoro teo aloha igadra mandra-pafaty itya ho resantsika eo ihany koa ny antsiprian' izay vaovao nitsongadina androany no resantsika teo niakatra teny anivin'ny mpitsara mpanao famitorana teny anivin'ny fitsarana imaherilanto manandafy io marainy io a dia gagany rehetra ryzendana rehefa nandre hatramin'ny androany folakandro fa misy ifandraisany amin'ny resaka valizin'ny filoa ilay sarany valizin'ny filoham-pirenena nivoaka tamin'ny tambajotra sosialy tia nampiantsoana azy ity tamin'ny fotoanandrony a tsy isan'ireo nampiantsoana izy satria teo amin'ny roapolo teo eo ny olona nampanantsoana tamin'izany ilay nakasary moa fantatra hoe efa any tsiafa tiana hompaingorona amin'ny tiraraha ty imaherilanto raha ny fahitan'ny vady ny zava-misy amin'izao fotoana izao araka ny fanazavany manoloana ny mpanao gazety satria tsy mbola misy toy ny raharaha izay tena hiazomana azy vonjomaika eny amponja francer akotomanga andry raharimanana zaza hafa mihitsy no nanaovany fitsarana mpanao famitorana fanandidiana ny maherilanto manandafy teny anosy androany mikasika ny zaza hafa moana ny sarany valizy ny filoha no ny antsona azy taorin'izay dia efa naverina teny amin'ny fonjana talomora indray izy tsy mbola misy resaka kosa ankilan'izay hatramin'izao ny raharah nitorian'ilay tera tany vahiny azy noho ny famoahany vaovao miresaka famatsiana bala olondraty ka navoatona ilay mpandraharaha vahiny
Eu închid în zeni, fă ni fi trine la doar mai lantu, manandafi, micheasca ei le terta în vain, sambul ați mistui neavcu. Ran, te tara mai să ci voa fa, ne-am neamuzat, de istia zuniza niza în acela, să ci tom neastrucțio, de resaca valiză în prezidon, zania, le napețuna asta. Ran, te tara mai era, de izmule na mocan le sarinia, de niaron le șofer, să-i Maria na faine ce fai, sonu ni ni resaca valiză în prezidon, de sezan nu antun fa pețuna sten, să nu ești si tira neamle, afera ne este teratan va intia, ar ți si tira neancua, am fi turina, na pecea că mai era, am ti teratan va inti. Na barani vadani mai era, am fa mari reura la mafana, itam ni fire din nu tuc ni watau, la rapamena, și tot ni studia ni fanzakan. Ni fanzakan ai alegi să lua araxeve rufula nazanzo mai ieri nu te suma na punzi alsi funzo mai ca tia tan mur. Molatis fictia na ni neferi ni minte nazania sle fituri na ni mai ieri am titera tan va inti zante na molatis ti ti stose vokit ca minte. Cam fanzakan ai alegi androania ti jario ușarșe na savacha fanzakan zan mai ieri ato complicia am nindesa afera afera na resaka valizy iny. Le afera na valizy mantsiny efa elaela izy iny izao no lamindamina tsy eno entsony dia mpongarina indray izany le izy izao izany hoe amiko le izy tena zavatra ridicule be ary foutage de gueule. Misy zavatra mafonjafonjy eto amin'ny firenena, misy zavatra mafimafy na voaka mahery maninona tsy izany zavatra izany no ataovaindohandraharaha reglena fa resaka valizy présidentiel ve no haverena averenina fongarina indray tena ohatrany hoe lasa mampomela izy eo anatrehan'ny vahoaka ohatrany hoe manambany vahoaka le izy. Androany tonga teny amin'ny fitsarana nosy ny mpanohana ny tsipisitina lakilosy ity akanjo mena sy mainty kosa no nanamarika azy teny amin'ny fitsarana. Raha tsy ahivina roa volana izay no notananamponja vonjimaiky mahery lanto manandafy no nivaky abatsilana mikasika ny fisina famatsiana balo hatreto na ny fitsarana azy amin'n'ity raharaha ity tsy ahitana toyny takaizany ihany keo ny raharaha fitorina napetraka izy ireo amin'ny letera tany vahiny voatonotona amin'n'ity resaka famatsiana bala ny dahalo ity. Any andro ny kotina dia enimpolo andro rahapitso mahery lanto manandafy no any antany mora any mahajanga kosa indray nomeny ny fitsarana sazy miantona enim-bolana miampilamandy enina tapitrisariary i Christian Afakandro sy ny voapanga miaraka amin'izany nivoaka androany didy fitsarana mikasika ny fitoriana ity mpitarika fikambanana ity sy ireo namanyreo lahy niara-ny doboka mponja taminy nandritra ny volana vitsy tany mahajanga raha tsaivina dia resaka cybercriminalité moa no nanenjehana azy ireo ny fisin'ny olona iray izay nitory azy ireo no hoe fananam-baraka tamin'ny tambajotra serasera. Iresaka jirama tsika satria dia tena misimihitsy ny vaovao momba ny jirama. Mpiasan'ny jirama ampoly no niakatra teny anivon'ny paka tamin'nyity androany ity a raha ny loharanom-baovao azo dia olana manodidina ny resaka prime noho ny ankaran'izy ireo teny amin'ity rafim-pitsarana ity. Vao maraina izy ireo dia efa vorolanina teny an-toerana tonga teny mpanao gazety saingy tsy nahazo fanazavana misimisy kokoa avy amin'ireo ampiasan'ny jirama ireo a izay a nisafidy zany a ny tsy aneho hevitra aloha miandry ny valiny raharaha-pitsarana izy ireo raha ny fanazavany tsy mbola nahazo ambavao kosa ny fanapaha-kevitry ny paka momba itira raha ty a andrasana ihany koa izay toy ny marihana moa fa isan'ny hita teny an-toerana ireo syndikany ny mpiasan'ny jirama izay nanao fangatahana fanesorana ny ministra tamin'ny herinandro lasa teo ministra ny ministry ny angovo moa no voaresaka amin'izany fa dia nisy ny document karazana convention paritaka tamin'n'ity ariva ity tamin'n'ity folakandro ity a miresaka ny fiara anankiray izay voalaza fa hoe convention de dotation de véhicule de fonction zany hoe fanomezana fiara ho ampiasain'ny ministra izany eo anivony zany a société jirosirano malagasy izany mandritra ny enina amby telopolo volana no andoavana an'izany zany hoe ity fiara ity a dia fiarana jirama zany hoe fiarany vidin'ny jirama alohan'ny ministra tsikelikely ny vidiny a sivy tapitrisariary isam-bolana io eo ary mety ho lasa fananany manokana izany a ao arian'izay
Zany hoe mampametram-panontaniana ny maro moa ny vaovao tahaka izao a, andrasana ny fanazavan'ny ministra amin'ny itony raharaha itony satria isan'ny nampiakatra teny anivon'ny PAC ny tale sasany teo anivon'ny ministera ny karazana atao hoe fifanarahana tsy araka ny tokony ho izy. Izany kanefa dia misy andray izao dossier izay mivoaka izao a, aiza ho aiza ary tahaka ny ahoana ny tena votoatiny tony raharaha tony, inona ny fanazavana nga ministra manoloana an'izao zava-misy zao raha refesina amin'ny kalitao an'ny jiro sy rano izay azo ny mpanjifa aloha sy ny hoe efa fahasairanany zany orinasa izany a, manome karazana fiara lafo vidy satria 6 volana 36 mois ny voalaza, 7 ariary isam-bolana raha ataony kajikajy 13 misimisy ihany zany vidiny izany a. Mampametram-panontaniana zany hoe tena sahirana ve ty orinasa JIRAMA ty sa tsy sahirana, tena laharam-pahamehana ve ny fanarenana azy sa toy ny ahoana tsy misy fiara mba metimety ve mba tsotsotra ve azo hoanynga ministra ampiasaina, fa de tahakatahaka an'izao le izy ka tena andrasana ny fanazavana satria mandeha ila zany ty vaovao ty a, mbola tsy eny ny fanazavana sy ny atao hoe hevitra andriamatoa ministra ka de hoentintsika atao anatin'ny fampahalalam-baovao raha pitso mikasika an'izany satria ady hevitra be izy ity tamin'ny 28 Septambra 2024 moa no dady amin'n'ity fanarahana ity navoaka ny namana mpanao gazety ity samihafa, isany naray an'izany ihany koa ny tena fa dia hitantsika eo a ny fivoaran'ny toyan'ny vaovao. Ao anatin'izany rehetra zany any amoratsiazo pefo nisy nandoro kodiarana tamin'ny arabe fa de efa tapa-bolana tsy tonga ny jiro tany amin'izany faritra any, zany hoe amin'ny lalam-pirenena voalohany iny a, de ohatran'izao moa zany le sary a, olana eo amin'ny resaka jiro daholo izany rehetrarehetra izany a, nisy olona tsy faly a hoe aiza re olona fa de mbola tapa-bolana kosa ve ny jiro mbola tsy mandeha ihany, de vaovao arahantsika ihany keo. Orinasam-panjakana ny JIRAMA de orinasam-panjakana ihany koa no resantsika manaraka fitaterana nabakabaka tsy mbola mahita mangirana amin'ny fanarenana ny Air Madagasikara ary tsy mahafeny fepetra tena ampiodina ny ampiodina azy ny Madagasikara Airlines amin'izao fotoana izao ary tsy tena mbola mahita soro-dalana mazava amin'izany tsidonam-panjakana araka ny fanadadiana nataony mpanao gazety ny Arabarosoa Anjara Ramanantsoelina, tsy mbola ho atoato zany no tafavoaka amin'ny aizana misy azy ity kompanie ity ary raha ny zava-mitranga reo misy fahadisoana stratejika maromaro nataon'ireo olony fitondrana amin'izao fotoana izao amin'ny fitantanana ny Armada ry ihany koa araka ny angam-bavoana ataony amin'ny fisalasalana na fiemorana ireo hoe mpiara-mombinantoka izay efa nambara ny drafim-panarenana ity orinasa ity izay tsy tena mbola mazava amin'izao fotoana izao. Ny fanadiadiana arahantsika amin'ny antsipirehany efa tamin'ny volana febroary tamin'nyity taona 2020 ity no nahenoana fa hiditra amin'ny fiaramiasa ampiasa fiaramanidina Embraer ny orinasa Madagascar Airlines. Efa tamin'ny volana martsa 2020 ihany koa no fantatra fa hoe ny sertifikat CTA ny Air Madagascar no ampiasain'ity orinasa ity. Vao tamin'ny fanehoana ny fisian'ny PEM farany teo teny vato ihany koa no nanambara ny filoham-pirenena fa iroso amin'ny fahazoana izany fiaramanidina Embraer izany ny Air Madagascar. Tamin'ny 25 Oktobra teo no efa tonga teto Madagasikara nanao sidina andrana ny fiaramanidina iray avy any Brezil ary voalaza mihitsy fa hividy fiaramanidina iray mitsitsy solika kokoa ny Madagascar Airlines. Voalaza fa ho tanterahina fotoana fohy taorian'io ny fanaovatsonian'ny mpiaramiasa teny Iavoloka nefa taony foanana tamin'ny ora farany izany. Araka ny angom-baovao natao noho ny tsy maharadalàna sy tsy mahafeny fepetra ny Madagascar Airlines sy ny mahabankirompotra ny Air Madagasikara sy ny mahaeo ambany redressement judiciaire ity orinasa ity no nampiemotra sy nampisalasala ireo mpiara-mombinantoka voalaza rehetra ireo. Manampy an'izany ny tsy fahafahan'ny ACM manavao intsony ny sertifikat CTA ho an'ny Airmad, izay no antony mampikatso ny Madagascar Airlines ankehitriny fa indrindra tsy hahafahan'ny Airmad miroso amin'ny fifanaraham-piaramiasa toy izay efa nambara fa hifanaovana amin'ny Embraer azona fiaramanidina vaovao izay miatona indray aloha. Mahalala izany ihany koa ny orinasa hafa toy ny Boeing izay nifampiresahana fa hanome fiaramanidina iray hafa ihany koa amin'ny taona 2020 saingy re ankehitriny fa misalasala ary mbola mandinika tsara indray aloha.
Nisy fahadisoana strategika goavana raka izany nataona izao fitondrana izao tamin'ny fitantanana ity seha-pitaterana anabakabaka ity ary efa tena mizaka ny fiatraikan'izany ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao. Lasa efa d'annonce izany hoe serasera mipoapoaka fotsiny no ataon'ny mpitondra fa ny fafana manatanteraka azy ireny midona mafy amin'ny pitsopitsony ara-teknika sy ny olana ara-penitra izay mifehy ny fifamoivozana anabakabaka iraisam-pirenena. Eritona lasa tahaka izao no nraisina ny fanapaha-kevitra anaovana redressement judiciaire ny RMAD natambatra tamin'ny Tsaradia izay novaina ho Madagascar Airlines. Anaran'olona roa sy telo no heno miverimberina fa olan'ity compagnie nationale ity any ambadika any anefa rehefa mitohy manangona sy manambatra ireo compagnie tsy miankina hafa ny mpandraragoavana iray izay re matetika amin'ny resaka monopole eto amin'ny firenena. Ankilan'izany, isan'ny mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao maro amin'izao fotoana izao no hoe nanao ahoana ary aiza ho aiza ny momba ilay fiaramanidina kaza nambara fa fananan'ny tafika malagasy izay nisidina tetsy Mahamasina tamin'ny 26 jona 1970 sy roa arivo iny. Tsirairay intsony ny momba ny fiaramanidina iny amin'izao fotoana izao, ny manda ity efa ho tapitra ihany. Ampambavao ihany koa anefa no nahenoana fa miroso amin'ny fividianana helikoptera vaovao vao mivoaka ny ozinina ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Andrasana ny fanazavana mety ho entin'ny ministera ny fiarovam-pirenena raha toka ho an'ny tafika izany. Mpanara-baovao sy mpanao politika samihafa kosa anefa no manombatombana fa mety mifandraika amin'ny fanomanana ny fampielezan-kevitra amin'ny fividianana ho avy izany. Andrasana ny toy ny vaovao sy ny fanazavana samihafa mikasika izany. Manaraka kaiky an'izany moa tsika ary mijery ny antsipriany mananga ireo tompony anaikitra isan-tsokajiny ihany koa hitondra fanazavana amin'ny anarany mangarahara ilainy ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Fa ivadika lafim-baovao hafa tanteraka tsika raha ny tena marina dia hoe iresaka fiainam-bahoaka kokoa zany. Tsy misy ny asa, ny tany maina, ny varotra atao tsy mandeha. Saika miompana amin'ireo ny fijalian'ny mponina ho tanam-bao maro fototra distrikan'ny Morondava faritry Menabe ankoatrany tsy fandriam-pahalemana izay efa isan'andro no iainan'ny vahoaka azy. Mitaraina ary mila vonjy izy ireo raha tafahoana tamin'ny filohan'ny ARB Andriamatoa Andry Rahobelina efa dimy taona sahirana amin'ny ranony mponina na ny anondrahana anana aza tsy misy ony fijoroana vavolombelona nataon'ny sasany. Vao mainka anefa manampitrotraka izany fahasahiranana izany ny fiantohany ray aman-dreny ny sakafon'ireo mpampianatra antsoina hoe vakatera zany hoe ny fampianarana ny zanany, ny sakafon'ireo mampianatra ny zanany. Mbola betsaka amin'ireo mpampianatra tsy inona ny tsy voaray ho mpiasam-panjakana raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Fanadiadiana isan'ny mandrafitra ny distrikan'ny Morondava ao anatin'ny faritry Menabe ny eto tanam-bao maro fototra mananika ny 6000 eo ny mponina izay mijaly tao anatin'ny 5 taona noho ny tsy fisian'ny rano. Maina ny tany, tsy misy ny asa, ny varotra atao tsy mandeha. Mitaraina mafy, very fanantenana amin'ny fahasahiranana manjo ho azy ireo raha nihoana tamin'ny filohan'ny ARB Anjomara Sirivo vaovao. Ny hetahetanay tanora eto amin'ny Krozma zany dia mba mangataka asa zahay satria eto amin'ny Krozma moa dia tsy zohanina amin'izay hamaina ny tany izay dia mba mangataka izahay ny hanomezana asa fototra ho anay mba hamelomanay ny zanakay sy hitsinjovanay ny ray aman-dreninay. Tena ny fivelomanay tena tsy misy, maina tena maina izay raha atao tsy mety, natraka ambole tsy misy ny hanoraha azy. Tsy ampirahateo ny rotsakorana, mihoatra ny fambolen-kazo vaaolana kokoa ny fitrandrahana ny rano ambanin'ny tany ahafahana manondraka velaran-tany arak'izay tratra raha ny fandinihan'ny ray aman-dreny be eto tanàna. Iaho manokana manao tantara zany, tantaran'ny Madagasikara sy tantaran'ny tontolo izao ka raha andiniko zany dia eo amin'ny 200 taona, 200 tapitrisa taona ka hatramin'ny 5 amby 30 amin'ny 100 tapitrisa taona amin'izao a na vavarano ny vavarano manerana Madagasikara io. Ka dikan'izany zany fa la indoezan'ny toetrandro resaka vavarano ambony tany eto. Ka vokatry n'izay zavatra izay zany ny eritreretiko dia hoe tsy hoe andao ambolo zanakazo sara amin'izany fa ny rano ambany tany sisa fanantenana araka ny fahafantarako anazy zany ampakarina agnaboaty. Misy fiatraikany amin'ny fampivoarana ny fiainana isan'ankohonana ny olan'ny rano noho ny fiveloman'ny mponina mifototra amin'ny fambolena. Vao mainka anefa manampitrotraka izay fahasahiranan'izay ny fiantohan'ny ray aman-dreny
ny sakafo n'ireo mpampianatra vakatera. Mbola betsaka amin'ireo mpampianatra raha teo no tsy voaray ho mpiasam-panjakana. Amin'ny mpampianatra vakatera. Vakatera ireny mampianatra ny zanakay, tsy misy mba fanampiana hoe dia mba fanampiana amin'ny vakatera fa ny ray aman-dreny efa sahirana koa no voatery handoa sakafo ho an'ny vakatera. Nefa vakatera regny zany olombelona mitovy amin'ny tena, tokony tsy hijaly amin'ny fampianarana ny zaza. Tamin'ny andro taloha zany a dia ny politikan'ny kibo no politikan'ny tatsaha. Io no afahana hampianatra ny zaza, hampiarina ny faripiainana amin'ny tokantrano. Fa kananika zao ny vadika ny rasa tsy politika ny kibo tsony fa politika fitadiavakany mijaly ny vahoaka. Miresaka jiro elektrisite tsy misy aminay eto raha vo raha tiky ka zay zany ro angatahanay mba hisy raha aminy tsy raha misy jiro fa raha mbo voamboary moa eko. Toy ny tany amin'ireo toerana hafa nalehan'ny fikambanana Anjomara sy Rivo-Baovao na renesana fitarainana trany ny tsy fahatomombanana ny resaka fandriam-pahalemana izay matetika ny tantsaha no lasibatra. Ny tantsaha madinika avao potika isaky manao operation. Kamiko tsy izy mihitsy io fa raha tena hagnadio an'ity tanteraka tsika jerena hatra amin'ny atsipiriana ireo mpiatsara vela tsy mampiasa kravaty ireo a jerena kaiky koa ireo. Mangalatsy ny vato saosy volamena antsika reo tsy atao mpangalatsy ireo. Magnondra ny otola paty io, magnondra ny olo antsokosoko reo. Tsy misy voasambotsy ireo nangandreny raiky atsika nefa anao fandriam-pahalemana. Fenoa tany aby ty tany ity dia hoy aho hoe ataovo zay ampanginan'ireo izy complet. Zay zany nitadiavinay fa tsy nitapany fotsiny, lay tapany avao karakaray tsy mety. Mila vonjy ny mponineto tanambaomaro fototra izay no hitataratra tamin'ny resaka ny fanaovany tamin'ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobelina. Na izany aza nankahery azy ireo ny fisin'ny fitsidihana toy izao, atsapahany fa tsy miady rery izy ireo na sarotra aza ny fiainany. Somary ny lalaovako ely ny kravaty ko le hoe be kravaty teo edy ny realité ny zava-misy tena hoe iainan'ny olona any amin'ny tany lavitra an'ireny. Misy malagasy tahaka an'ireny, tsy hoe tsika mponina tanàn-dehibe dia tsika afaka manao Facebook dia tsika afaka atao hoe mandeha fiara dia isan'andro san'andro dia eto Antananarivo na amin'ireny voaparitany fa tena malagasy daholo misandraka manerana Madagasikara. Ary inona rahantsika teo iny dia tany tanàm-baomaro fototra any amin'ny distrikan'ny Morondava faritry mena be zany fiainan'ny olona zava-misy iainana. Atsipo ny teny moa zany ary zava-dehibe zany fa zao tsika eto Madagasikara ve mahafantatra atsika? Zay ny fanontaniana mipetraka ho an'ireo mpanapa-kevitra eto amin'ny firenena rehefa miatrika tranga tahaka an'ireny ary rehefa miteny mitaraina mampita ny etahitany tahaka an'ireny voaka malagasy satria toy ny hoe tsy fantatry ny mpanapa-kevitra eto Madagasikara ve izany rehetra any ka mahatonga ny hoe sara-babem-bahoaka ao anatina fiainana toy ireny na raha ntsika teo ireny. Ny papa ray masina ny papa François, ny ray masina François any Vatican any Romany no mahalala mahafantatra ny antsipirihana amin'ny toedrara-pirenena eto Madagasikara raha ohatra ka raisina amin'ny afatra izay nampitondraina an'ireo eveka ny ona taminy a tany Vatican zany. Nahazo afatra manokana ny mpitondra mba hiaino ny marary ny vahoaka. Nasongadiny ray masina François ny fisiny kolokolo sy ny tsy maty manota. Ny vahoaka ihany koa dia nahazo afatra mafonja hanalavitra ny fifampiatsiana tsy mitondra fitoniana, ny fifaniratsirana sy izay tsy mamaha ny olana ara-pahasairanana ihany koa. Aina Rabarisosy Anja Ramananjoelina.
Namtundra afatra ireo vekaray mandrenta ny Roma ny iray masina Papa François ny mba amerinana indray ireo soatoavina mamalagasy izay tsapa fa miapotika sy manjavona ranonambarany. Anisan'izany fifampiatsiana sy ny tsy fifanajana eny amin'ny fitaovan-tserasera isan-tsokajany ny kolokoly ataon'ny isan'ambaratongany izay mampikaikaika ireo tsy manam-piosy tsy mba manam-pia, ny tsy matomanota irehariany ireo mihevitra ny tena no tsy azo atao inona noho ny fananany vola sy ny tanjany ara-piarahamonina, ny famotehanany seriny fanabeazana izay miseho amin'ny lafiny maro ary ny famaizan'ireo ala arovana. Hitaraka izany fa mahita sy mahafantatra amin'ny antsipiriny ny toetra ranom-pirenena eto Madagasikara ny Papa François, nahazo afatra manokana ny mpitondra isan'ambaratonga mba hiainy mararin'ny vahoaka eo amin'ny lafiny sosialy sy toekarena ary tsy hanararoatra ny fatran'izy ireo. Ny vahoaka ihany koa tokony hanaja ny fananana iombonana ary analavitra ny fifaniratsirana sy ny fifampiatsiana tsy mitondra fitoniana sy tsy mamaha olana ara-pahasahirana. Tamin'ny herinandro iny moa no tafavory teto Antananarivo ireo eveka ray aman-dreny nitondra ireo afatra ireo taorian'ny fitsidihan'izy ireo tany Roma. Nirarosoa ny vahoaka malagasy izy ireo ankalazany hoely anaty hafaliana lavitry ny tsy fandriam-pahalemana ary koa andray ny taona vaovao anaty fitoniana sy fiadanam-po. Io taom-baovao 2023 io rahateo no andraisan'ireo mpino katolika ny nonce apostolika vaovao onina sy hiasa eto Madagasikara. Vaovao daholo zany rehetra izany ary azo mambara hoe isan'ny zava-dehibe a manoloana ny zava-misy eto Madagasikara. Mbola iresaka vaovao maro samihafa tsika rehefa avy eo ma iresaka fampianarana, iresaka fahasalamana. Horesantsika ny akon'ny dian'ny filoham-pirenena tany manakara tany a ny hetra ny fanambarana sekoly tsy miankana sy ny sisa. Ay, horesantsika ihany koa ianisa sy no maresaka iraisam-pirenena vetivety ary. Otoizantsika ny fampalalam-baovao tompoko lahy sy tompoko vavy ny lafy ny fampianarana manaitra ny fanjakana ny fikambanan'ny sekoly tsy miankina rehetra manerana ny nosy fa tsy andoha ny hetra vaovao takinamany izy ireo. 100% amin'ny tetibola miodina ao amin'ny sekoly no alaina amin'ireo sekoly tsy miankina raha ny voasoratra ao anatin'ny tetibolam-panjakana 2023. Tsy eken'izy ireo izany satria nambarany fa mamono azy ireo manoloana ny fidangan'ny vola mivoaka ihany koa amin'ny sekoly amin'ny fampandehanana ny sekoly. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra manokana mbola ambonin' izay ny hetra trano ambony dia ambony takinin'ny kommunina Antananarivo fanadihadinana tao Antsasela Anjarafeno sy Dodara Andriantso. Ampandoavina hetra toy ny tsena sy ny trano fonenana ny sekoly tsy miankina rehetra manomboka izao. Ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana no sady tsy miankina amin'ny finoana no resahana eto. Izay no voasoratra ao anatin'ny tetibolam-panjakana 2023 izay no laninina antenimiera-pirenena tamin'ny herinandro lasiny. 100% amin'ny tetibola miodina ao amin'ny sekoly iray no takiana aminy araka izay voasoratra izay. Tsy rariny izao hoy ireo fikambanana ny sekoly tsy miankina nanao fanambarana androany ny solotenany. Impôt sur les revenus, raha vao miteny revenu zany ianao zany a de le mivezivezy ao aminao, tsy miteny zay hoe impôt sur les bénéfices fa le izy mivezivezy de zareo mametra azy, fanjakana ihany mametra an'le izy, de ny revenunao zany izy mametra azy, de 100% ny revenu io no alainy. De izay zavatra zay nefany samy tsisy tompony zay tsika rehetra, fa inona ny ataony? Maka livre comptable ny sekoly anankiray izy de mametra an'le izy hoe zao ny tokony alohanareo. Iraisany rehetra iny fa ho an'ireo sekoly tsy miankina eto Antananarivo renivohitra manokana mbola olana hafa ihany koa ny hetra midangana be izay takiny ny kommunina. Sekoly tsy miankina iray eny anosy zato atsinanany eny izao 5,000,000 ny hetra nalohany tamin'ny taondasa ny taratasiketra voarainy izy ireo amin'izao fotoana izao dia efa tafakatra 3,000,000 latsaka kely. Sekoly tsy miankina iray eto andrenivohitra ihany no nahazoana fitarainana fa efa tafakatra 20,000,000 ny taratasiketra voarain'izy ireo avy amin'ny kommunina hetra trano araka ny fanazavana nentiny solotena ny fikambananireo sekoly tsy miankina trany. Fa ny tena mampalahelo anay de ity takiana aminay vahoaka ny hetra kanefa tsy misy tamberina andraikitra ho amin'izany. Atao inona ny hetra? Amenona ny paosy ny mpiasa ao amin'ny kommunina ve sa amerenana ny vola ny ndramin'ny kommunina tany aloha tany? De manao antso avy zany zay ho an'ny kommunina Antananarivo renivohitra hoe saola ka ho feno ny kapoaka ka isy fipoana ara-tsosialy mahakasika ny tihetry tika.
Ankoatra izay, olana ho an'ny sekoly tsy miankina ihany koa ny fandaniana ny volavolan-dalàna momba ny fanovana rafi-pampianarana izay andalo eny amin'ny antenimiera-pirenena amin'ny alarobia ho avy izao. Misy politika tsy mazava ho anatin'io, hoy ny nambaran'izy ireo. Ilay exposé de motif dia heverina efa tsy mety satria ny lalàna io olovain'ny rehetrarehetra fa lasa resaka politika no be dia be ao anatiny. Dia mba mangataka izay izany no anitsinana io. Faharoan'izay tsy tokony ho formelina mihitsy ny prescolaire. Ary ao anatin'ilay lalàna dia manao hoe heritaona ny anaovana prescolaire. Ny prescolaire tompoko dia sekoly na tsy sekoly mantsy tsy mbola sekoly toeram-pibeazana ivelan'ny sekoly. Izany dia mamono sain'ankizy fotsiny evay. Raha heritaona tsy ampy amoazana ny sain'ankizy fa roa taona na telo taona. Dia izay ilay tsikena. Manarak'izay miena ny fanomanana ny ankizy andehanao lise satria telo taona fotsiny sisa ny ankizy andehanao lise raha ohatra ity lalàna vaovao ity. Dia ny verinay tsisy maharatsy mihitsy an'ilay teo aloha ary ireo teo aloha ireo no natafitantsika menakafy amin'izao fotoana izao. Mariana fa manodidina ny arivo sy efatra alina isa ireo sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana no sady tsy miankina amin'ny fiangonana manerana nosy. Raha ataony salanisa dia manodidina ny raika amin'ny 50% amin'ny sekoly fanabiazana rehetra manerana ny Madagasikara dia sekoly tsy miankina avokoa. Efa niresaka hetra ihany sika fa mafy ny vondron'olona iny fotony fa azo atao tsara ny fampiresaka eny amin'ny Brown Commune manoloana ny fidanga ny hetra trano amin'izao fotoana izao. Anatin'ny fitetezana ny boriboritany samihafa eto Antananarivo renivohitra moa izy ireo mampahafantatra izany raha ntsika ny fanampanazavan'ny tompony andraikitra. Azo anatonana mivantana eny amin'ny boriboritany misy atsika na eny amin'ny commune mivantana eny Analakely tiantsika ho resahana fa misy tompony andraikitra afaka manazava amintsika ny raha mikasika ny hetra. Dia tia koa tsara mipetraka amintsika. Aloha apetraka tsara hoe ny mpanofa trano tompoko tsy mandoa hetra izy fa ianao ilay tompontrano no mandoa hetra. Fa na dia zay ara zay zavatra resantsika zay fa ny ben'ny tanàna manokana dia efa nanometsika ny faveur midina tanteraka tompoko ny vola zay ho alohantsika rehetrarehetra. Mampafantatra amintsika aza matahotra manatona ny boriborytany rehetra. Zay zany fa miresaka fanabiazantsika somary metsory mianoatra kely saika dino izy ity fa iverenantsika resaka fampianarana miantso solombavim-bahoaka andany ilay volavolan-dalàna mifeny foronany rafi-pampianarana amin'ny ankapobeny ireo fiarahamonim-pirenena nampo amin'ny ady amin'ny fampianana ny fialamandarana zany izy ireo ary anatsara ny dinga mpampianarana indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra Frantsay Rakotomanga sy Andry Raharimanana. Tapitra amin'ny taona ho avy io ny PSE antony indrindra miatrana ny lalàna mifehy ny rafi-pampianarana indray eto Madagasikara ho ny fiarahamonim-pirenena. Voafaritra ao anatin'ity volavolan-dalàna ity ny dinga narahina ao anatin'ny fampianarana izay nihitatra ho folo taona ka nabe adivitra. Ao ihany koa ohatra ny fampidirana ny ankizy dimy taona eny an-tsekoly ny ametrana kitapom-bola ho an'ny fampianarana sy ny maro hafa. Heverin'izy ireo fa fomba iray ihany koa hiadiana amin'ny fialan'ny ankizy andaharana eny an-tsekoly izany. Antony iantson'izy ireo ny parlementaira andany ity volavolan-dalàna ity. Ny fomba filaza hoe cinquième ny raha ohatra izany dingam-pampianarana no refesintsika dia tsy tena izay loatra ilay izy satria ampifandrindrana amin'izay voasoratra tao anatin'ny PSE mahatonga ilay hoe folo taona dia misy loha heritaona eo préscolaire dia avy eo misy sivy taona amin'izay mizara soa sikla na zana dingana telo telo taona voalohany telo taona faharoa ary telo taona fahatelo. Dia raha ampifanandrofiana amin'izay izany dia le telo taona voalohany sy telo taona faharoa no dingana fototra avy eo dia misy tombana dia tsy voatery hifanandrify amin'ny cinquième izay satria na ny raha programma mpampianarana dia izy fiovana ihany koa. Dia raha ohatra tsika ka mampifanintsy fontsiny amin'ilay teo aloha dia tsy voatery hitovy amin'izay. Dia ny fampianarana sivy taona hatramin'ny folo taona moa izany raha raisintsika hatramin'ny fampianarana ny zazabidika na ny préscolaire izay tsy maintsy atao ary mamaim-poana obligatoire et gratuite. Ny faharoa manaraka izay koa dia ny rafi-pampianarana izay mitombo satria hitantsika ao ny fifampitohizan'ny fampianarana rehetra ny dingam-pampianarana rehetra ary manarak'izay eo ihany koa
ni fifandrindran'ny dinga amin'ny fianarana rehetra ambaratonga fototra sy ny ambaratonga ambony. Ankoatra ireo tsy mijanona amin'ny fandaniana izany fotsiny antson'izy ireo fa ny ampiarana izany amin'ny antsakany sy andavany sy anoizana indray ny famoahany hidra fampianarana ho fampiarana izany sy anomezana ny antsipirihany ihany ko. Fa ny tena zava-dehibe amin'ny lalàna anankiray a dia ny fampiarana an'io lalàna io. Ny olana matetika eto amin'ny eto amintsika eto a dia le fampiarana an'la lalàna mihitsy no mampisy olana. Araka ny tenena teo hoe nisy koa lalàna ny fehan'ny fanabeazana sy ny fampianarana teto Madagasikara nefa matetika tsy nampiarina araka ny tokony ho izy dia izy. Le fampiarana mantsiny iny tena mametraka hoe zao zany ty zany ke le principe amin'ny akapobeany a mifehan'le izy fa reto avy any tokony atao zao ny lalana tokony izorana zao no ny fepotoana tokony anatanterahana azy dia zao koa ny vola ny tetibola izay tokony atokana amin'izany satria izay koa le antso avy atao amin'ny na ny mpanatanteraka zany a na ny ny eo amin'ny lalàna dia ny hoe asivo tetibola vola izay afahana tena manatanteraka mampiatra izay zavatra voalaza ao anatin'ny lalàna indrindra fa ny lalàna ho a araka lazainay teo hoe ny lalàna mikasika ny fanabeazana sy ny fampianarana izay tena fototra io amin'ny fampandrosoana firenena anankiray. Amin'ny 30 novambra izao no andraisan'ny antemeram-pirenena ny fanapa-kevitra manodidina ity volavolan-dalàna ity tsy aivina efa niadikevitra nandritra ny fiandohan'ny fivoriana izany ary izao andalo fandaniana eny Tsimbazaza izao. Ho hitantsika hoe ny toy an'izay sy ny adihevitra samihafa manodidina an'izany fa iresaka fahasalamantsika fandraisantsika tany amin'ny lohateny lehibe teo fa ahina ho COVID ihany koa ny aretina miparitaka mahazo ny ankizy marobe amin'izao fotoana izao hoy ny mpitsabo sendra ny mpanao gazetinay tamin'ny ity androan'ity efa saika feno ny toeram-pitsaboana samihafa ny hôpitalim-panjakana raha ny loharanom-baovao voaray hatrany eny amin'ny toeram-pitsaboana tsy miankina amin'ny tombo be ihany koa ny isan'ireo manao fizahana. Mandroso sosokevitra ny mpitsabo hoe tokony averina mafisina avokoa ireo fepetra sakana rehetra nampiarina tamin'ny fotoana mampirongatra be ny COVID-19 ankehitriny. Jasela anjara feno Stoda Randrihantsoa no nidina teny fotony nijery akaiky nanao fanadihadiana mikasika izany. Loharanom-baovao avy amin'ny mpitsabo no nahafantarana fa efa saika feno marary avokoa ireo hôpitalim-panjakana maromaro eto andrenivohitra amin'izao indrindra ireo mitsabo ankizy manokana. Mariana fa namafisina ny fepetra amin'ireo toerana ireo tsy azo ny mpanao gazety idirana raha tsy mahazo lalana manokana avy amin'ny ministera. Natarehimariky ny marary tonga manao fizahana isan'andro aza tsy mety hanome ny tompony andraikitra manoloana izay baiko avy any amin'ny ministera izay. Raha ny hita kosa dia efa misy ny filarana eny amin'ireo toeram-pitsaboana ankizy. Isaky mitomana izy dia ohatra ny fanitona kely mikaingona ny tanana dia miakatra kely ny masony dia efa mitsahatra izy zany rehefa mitsahatra mitomana iny a dia fiainana normala ihany. Ny soritra aretina hafa matetim-piseho ankehitriny ihany koa aretiny taovam-pisefoana sy ny fivalanana COVID-19 ihany io fa mety amin'ny endriny hafa hoy ny ahiahy ny mpitsabo. Tsy misy a epidemia tena hoe aretina mitokana hoe tena epidemia na COVID ranoray misy kahana COVID-19 a fa tsy hoe COVID-19 ranoray, misy kahana gripa fa tsy hoe kahana gripa ranoray avokoa ny eo, misy kahana aretim-pivalanana isan-karazany mihitsy, misy aretim-pivalanana vokatry ny virus a, misy aretim-pivalanana vokatry ny zavatra hafa toy ny salmonella hitany anaty analizy moa zany. Ka le aretina amin'izao zany tsy situation hoe epidemiologique particulière fa ohatra ny fifamaofaon-javatra sy fifanojon-javatra mahatonga hoe misy aretina maromaro a mirongatra mitambatra dia mahavoly sosina population tena marefo indrindra. Eny amin'ny hôpitalim-panjakana efa saika feno araka ny loharanom-baovao ny eny amin'ny toeram-pitsaboana tsy miankina efa manomboka miakatra be ihany koa ny isan'ny marary tonga manao fizahana isan'andro.
tato anatin'ny folo andro izay saika avy roa eny tamin'ny mpanao fizahana teo aloha no tonga manantona toeram-pitsaboana ankizy tsy miankina iray izay nanaovana fanadiadiana androany. Mora kokoa ny vola homanina raha eny amin'ny hôpitalim-panjakana raha mitaha amin'ny eny amin'ny tsy miankina, izay no antony mahafeno aingana ireo hôpitalim-panjakana. Isan'ireo mitsabo ny zanany eo amin'ny hôpitalim-panjakana izao ity iray mpianakaviana iray ity. Eo an'ilay fanaovanavana iny ity, ilay mividy fanafody sy ilay analy zany no mihinankinana kely. Fitandremana voalohany, tokony averina atao entitra ny fampiarana ireo fepetra sakana rehetra efa nolazaina nandritra ny fotoana nampirongatra ny COVID hoy ny mpitsabo. Tsy misy miraharaha firy intsony ireo amin'izao fotoana izao, kanefa ny COVID mbola miparitaka eto amintsika. Misy tatitra momba ny fivoarany tarehimarika hatrany isan-kerinandro hatramin'izay, fa ny tamin'ny herinandro teo aloha efa tsy namoaka tatitra tao amin'ny pejy Facebook ny tony mazatra ihany koa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Tsy ankizy ihany no mety ho tratry ny aretina na COVID io na tsy, fa efa hatramin'ny olon-dehibe ahazoana fitarainana maro amin'izao fotoana izao. Ye, androany maraina nitondra ny zanako teny hôpitaly des enfants teny le farala zay fa sy fotoana latsaka kely izy zao a. Ohatrany hoe gripa mahery koaka no mahazo azy, de hoe marary ny tratra, fa ny fanafody nomeny dokotera dia avy atrany, de misy ny azitromisina sy ny miaraka aminy zany ao anatin'izany rehetra izany a. Tranga izay zarena amintsika samy hitandriamany rehetra manoloana izay atao hoe firongatry ny aretin'izay, indrindraindrindra ireo mahazo ny ankizy amin'izao fotoana izao. Manakara any amin'ny faritra vatovavy fitovinany vita ny tetezana manakara be any an-toerana no faran'ny herinandro teo no notokana izany ny filohan'ny repoblika fety be no nentina nanamariana izany misy afita ny fotodrafitrasa notokanana nambaran'ny filoha tamin'izany fa tsy maintsy miverina miasa mialohan'ny farandre taona ity ny FCE ary isy ny fanolonana mpitantana eo anivon'izany orinasa izany. Ainarabarosoa anjara mananjoelina. Nanomboka omaly 7 novambra, vozolona sy fety be any Manakara nametraka ny vady fototra ananganana ny oniversite voalohany any an-toerana ny filoha Andry Rajoelina nanao fitsidihana ny asa fanamboarana ny hôpitaly manara-penitra ihany koa. Ankoatra ireo dia tokana fotodrafitra safito ny filoha namoriana ny vahoaka, anisan'izany ny kianja manara-penitra, ny biraoparitra samihafa, ny lalana rarivato ary ny fitokanana ny tetezan'ny Manakara be. Nanao fampanantenana tamin'ny vahoaka ny Manakara ihany koa ny filoham-pirenena fa tsy maintsy miasa ny FCE ao Manakara alohan'ny farantaona nanamafy ny filoha fa tsy madio ny fitantanana ity FCE ity ka mila soloana vaovao ny mpitantana. Nanao fitarainana raha teo moa ny mpiasa fa mbola tsy voaloany ka raha manizy ireo hatramin'izao. Ny fotodrafitra sa Brise Lame moa no napetraka androany izay nambarany filoha fa fiarovana ny morotsiraka amin'ny mety fiakarany avy ny ranomasina sy isorohana ny vokadratsiny ireo loza voajanahary. Izay ny mikasika iny vaovao tany Manakara iny. Olona roa lasa vavy izay samy mpivarotra kosa no namoahan'ny polisy filazana fikaroana na avis de recherche noho ny fisolokiana sy fanaovana taratasim-bola tsy misy antoka araka izao sary izay hitantsika izao. Raha ity sary ity dia ny anarana voalaza zany a ao anatin'izay hoe avis de recherche izay a dia Rakotondravaoary Somodeste sy Randriaina Felicie Edouarlette mamohany mpitandro filaminana an'izany a fikaroana izany a. Azo antoka moa fa hoe ny tsy famalian'izy ireo ny fampiantsony ny mpitandro filaminana zany a no antony nivoahany ity filazana fampikaroana ity a manoloana ny fitoriana omba azy ireo. Maro no efa lasibatra
Raha ny angom-baovao natao ny mpanao gazety momba ireto olona izay hifampitadiavana ireto a. Misy mpandraharaha iray ohatra izay efa voany tamin'ny karazana chèque sans provision hatramin'ny zany hoe taratasim-bola tsy misy antom-bola zany a, hatramin'ny 50 tapitrisa ariary taratasim-bola tokony ho vidina fiara herintaona lasa zay. Efa nametraka fitoriana ihany koa tamin'izany fotoana izany a, saingy tsy nisy toerana moa fa dia fitoriana hafa momba ny resaka escroquerie a sy émission de chèque sans provision a ity karoana ireto olona ireto ity zany vonina iray inona araka izany ireo rehetra efa lasibatry ny fisolokiana ireo ahafahana anatratra ity mpisoloky ity a sy iverena ny fananan'izy ireo. Mazava ho azy moa fa isan'ny vaovao izay ho arahantsika akaiky ihany koa ny fivoarana ity tranga ity satria maro no efa voa sy nahita faisana amin'izany. Eo amin'ny lafo ny kolontsaina kosa ankilan'izay a nandrombaka ny amboara tamin'ilay lalao fifaninanan-kira ary efa fantatritsika ny Star Akademia tao a Frantsa ny karakarai ny fahitalavitra TF1 a ilay malagasy antsoina hoe anisa. Maro ireo olo-manan-kaja teto amin'ny firenena moa no naneho ny afaliany a tamin'izany a ny araba manokana ny ti mpanakanto ity isan'izany a ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, isan'izany ihany koa ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobelina, ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana sy ny maro hafa. Maro ireo malagasy efa namiratra teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na zavakanto na fanatanjahantena na fahiratan-tsaina sy ny sisa hoy ny filohan'ny fikambanana ARB Anjomara sy Rivobaovao. Taratry ny fananan'ny malagasy talenta tovozy tsiritra tsy mena mitahary porofo ny fananan'ny firenentsika olombanina sy manam-pahaizana ireny. Maro ireo malagasy a izay efa nisongadina tamin'ny sehatra maro isan-karazany tany ivelany tany ary mampatsiahy mahazava-dehibe an'izany a ny fahombiazany Anisa raha ny fanazavany ary dia mirary soa ho an'ity mpanakanto malagasy nandrombaka ny Star Akademia ny amin'ny hotoian'ny vina sy ny nofinofony amin'ny ho avy rehetra moa Andriamatoa Andry Raobelina ao anatin'izany rehetra izany. Ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray a manomana ny famiarenana ireo fotodrafitrasa nirodana sy potika tamin'ny fifandonana tamin'ny tafika rosiana tao Kherson i Kiev amin'izao fotoana izao. Nisy ny fionana tamin'ny ben'ny tanàna ny toerana tamin'ireo tompony ndraiky mpanjakana tany Bruxelles teo ny vinovondrona eropeana ray anjara amin'ny fionana fafito amin'ny fitadiavana famatsimbola ho fanarenana ny Kiev renivohitra Ukraine moa ny rotonta rahantsika ny tsipriha ny tanterany finaritra rakotomanana sy rova raha ndriamiangison. Fananganana fotodrafitrasa, fanadiovana tanàna, famerenana ny herinaratra, ireo no anisan'ny laharam-pamehanainga anao amin'ny renivohitra Ukraine amin'izao. Manoloana ireo, mila famatsiam-bola maro Kiev entina hanarenana aingana ny tanàna. Androany, misy ny fihaonana fiatrehana ny fihaonam-be fafito entina hitadiavana famatsiam-bola ho an'i Kiev ao Bruxelles. Manatrika izany any an-toerana ny ben'ny tanàna an'i Kiev, tsy maintsy hiomana amin'ny ho avy isika ho ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Ity fihaonana ity dia andraisan'ireo mpamatsy vola tsy miankina anjara miaraka amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana hafa ao Eropa. Manoloana izany rehetra izany dia mbola tsy hafa miala amin'ny vokatry ny fanafihan'ny Rosia ireo mponina ao an-toerana. Andro maromaro izay tsy misy ny herinaratra ao an-toerana. Manampitrotraka ny vidiana ny maripana ary ahiana isy ny lanezy atao anatin'ny telo andro ho avy ao Kiev. Manoloana izany ihany koa no nambara ny ben'ny tanàna ny fametrahana toerana manokana miisa 70 afaka andraisana ireo mponina amin'izao fidiana ny maripana izao. Olona antapitrisany mantso notratra ny tsy fahampian'ny hafanana ilay ny vatana noho ny tsy fampian'ny herinaratra ny toerana. Avy any Ukraine tsika dia ho an'ny Chine manomboka tsy manaiky intsony ny fampiarana ny fepetra iadina amin'ny COVID-19 ny mponina nahitana filaharam-be tany Shanghai ao Mali ho fanoherana ny politika zero COVID miantra ny toerana tao rihan'ny famaizana trano izay namoizana ny olona moa no isan'ny nahatezitra ny olom-pirenena zany fa halalana mitadiavina efa tsy fitiliana coronavirus hoy izy ireo samba mivonisietsika tahaka izao tao anatin'ny 30 taona mahery tany Chine. Finaritra rakotomanana sy rova raha ndriamiainga izao. Fitakiana fialan'ny filoha ao Chine
fialan'ny PCC na ny Parti Communiste Chinois ireo no sorabavetsy nameny ny lalana maro tao amin'ny faritry Pékin, Shanghai ary Wuhan. Tsy manakintsony ny ampiarana ny politika zéro COVID ireo mponina ny toerana ary tsy mety anio ny fibony intsony. Fahalalana no ilainay ho izy ireo fa tsy fitaliana COVID noho izahay ka mila mivoaka sy miaina toy ny andavanandro ny olona rehetra fa tsy gadra. Ireo fitakiana ireo no nameny ny faran'ny herinandro ny mponina tamin'ireo faritra ireo. Anisany nampitroatra ny olona ny fisiny fahamaizan'ny trano iray tao Shanghai izay nahafatesan'olona maro tany an-toerana. Antony nahatonga ny fisiny fahafatesan'olona tamin'io ny fisiny fanakatsakana anareo mpamonjy voina noho ny fampiarana ny fibona sy tsy fahafana mivoaka an-dalambe araka ny fampitam-baovao ka nahaela vao tonga azy ireo hatamin'izany. Tsy nisy fifandonana aloha ny faran'ny herinandro teo nandritra ny hetsika saingy androany maraina. Feno mpitandro ny filaminana ny toerana rehetra nisy ireo mpanao fihetsiketsehana. Olona roa no voasambotra ny maraina teo antony ny tsy fanarahana ny fepetra napetraka sy mbola mitoetra ho ny polisy iray tany an-toerana. Mangingina kosa ny tanàna hatreto ary tsy misy ireo olona nidina an-dalambera ny androany. Voafafa avokoa ireo publikasion nataon'ireo olona mahakasika ny fihetsiketsehana sy ny fitakiana tamin'ny tambazotra tserasera androany. Mbola mipetraka ary tsy misy fiovana kosa ny fepetra rehetra hatreto any an-toerana. Tao anatin'ny 30 taona mahery izay izao indray vao nisy fidinana an-dalambe tahaka izao tao Chine. Ho an'ny tany olona vao an'ny COVID-19 ao an-toerana araka ny tatra farany kosa dia miisa 250 sy 4 alina izany hatramin'ny omaly. Atsy Komoro kosa indray vao eloka igadra mandrapahafantiny ny filoha teo aloha Ahmed Abdallah Sambi. Androany no namoaka ny didy tamin'ny raharaham-pitsarana nanameloana azy noho ny famadihana tanindrazana na ny haut trahison ny fitsarana cour de sûreté de l'état au Comore. 50 taona moa ity filoha teo aloha ity ary izy no mpitarika ny mpanohitra ny mpitondra ny Comore. Nambarany a fa tsy ara-drariny a izao didy ny voaka nanameloka azy izao ny didy avoakan'ny cour de sûreté de l'état izay tsy azo ivalozana ary tsy azo anaovana fampiakarana ihany koa sady voaheloka igadra mandrapahafaty no tsy afaka misitraka ny zo politika sivily toy ny zo ifidy sy hofidiana ihany koa ity filohan'ny Comore teo aloha ity araka ny didim-pitsarana. Nandritra ny fitondrany tamin'ny taona 1960 hatramin'ny 1940 nampandany lalàna izay manome alalana ny fivarotana ny pasiporo ho an'ireo izay te hisitraka ity zom-pirenena ity ary isan'ny anenjehana azy moa izay resaka pasiporo hoe omena an'ireo tsy manana zom-pirenena na ny apatrida ireo a dia zay izany anisan'ny vaovao a nisongadina tatsy Comore ihany koa. Tompoko lasy, tompoko vavy, tapitra ny fampahalalam-baovao tamin'nyity androany ity aloha. Rahapitso indray ny fotoanantsika manaraka amin'ny ora sy ny fotoana mahazatra ianarabarosoa no lehibe ny fampahalalam-baovao nitondra izany tao ambadika tao mandra-pitafary veloma tompoko. Miadana ary efa tena mahazo vahana miparitaka eny amin'ny fiarahamonina ny zava-mahadomelina eto Madagasikara, na an-tanàn-dehibe na ambanivohitra. Ny endrik'isehoany no samihafa. Eny an-tsena, any an-trano, hatrany am-pianarana, midina hatrany ny salataonandreo mandray, mifoka mitsindrona ary mitroka rongony. Loza tena efa miantra amin'ireo izay tsy mitandrina zany ny resaka zava-mahadomelina na androngony, mahatonga an'ireny mpianatra ireny miala ny fianarana, mahatonga ireny mpianatra ireny manana fitondratena ao anatin'ny herisetra. Anetsy ny ariary no miresaka ho an'ireo vovony sy rongony avolenta samihafa. Misy ny sasany tena manome fotsiny mihitsy mpivarotra amin'ny voaloha, dia avy eo amin'izay a lasa miditro satria lasa mitady a dia mividy. Misy karazany mandeha amin'ny grama vidina manodidina ny 3000 ariary ihany koa anefa akoatra ny vovony sy ny raviny. Mila foana mba mieritreritra zavatra somary lavitra ihany fa zaho manokana aloha dia mametraka hoe ry zanaka malagasy a tsy zavatra tsara io, tena tsy zavatra tsara io. Ny rongony sy ny lafi ny toekarena azo trandrahana momba izany, ny rongony sy ny zava-mitranga mamiravira ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao. Dosia iray manontolo
Arahanao eto amin'ny fahita lavitra ABC amin'ny alahady 4 Desambra 2020 izao. Famerenana ny alahady 10 Desambra 2020. Fa teo ny gel hydroalcoolique ny impec izay mamono ny 5700 ny otrika retina noho ny tany alkôl ambony ao aminy. ABC News ny rahanao teo niaraka tamin'ny impec produit hydroalcoolique. Matezatôl manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ao aminy. Matezatôl manolotra ho anao teo ny ABC News. Safidiko ny ampiasa baume tsara. Baume tsara vous a présenté ABC News. Relax. Udi muka impec, ma plamma turmas. Udi muka impec, ma nulce wanotu,